Voalohany eo amin'ny tantara dia hisidina ny habakabaky Madagasikara ny ballon montgolfiere ny any amin'ny faritra Menabe indrindra ny any amin'ny Belo-sur-Tsiribena no ahita voalohany ity milina toy ny fiaramanidina ity ary ao ary ny vaovao tateriny namana Nikila Riosnancy. Tao la France tao anonay tamin'ny taona 700 no nampandinana voalohany ny ballon montgolfiere. Mitovy tanteraka amin'ny fitondrana fiaramanidina ny fepetra ilaina ampiasana ny ballon montgolfiere, toy ny fahazondalana ohatra. Misy ireo mpanamory voatokana hitondran'izy ireny. Voalohany eo amin'ny tantarany koa i Madagasikara no ampiasa ny montgolfiere entina hisitomana mpizahatany 50 ny rali montgolfiere izay ho tanterahina eto amintsika ny 20 hatramin'ny 17 ny volana aprily avy izao. Vakina Karatra, Menabe ary ny Tsing de Bemara no anatontosana ity hetsika goavana. Efa roa taona izao no nikarakarana azy ary fantatra fa betsaka ny fepetra mila rahina amin'ny fampiasana ny ballon montgolfiere. Sy ny olona rehetrarehetra koa no afaka mandeha amin'io fa tsy maintsy misy fitiliana na ara-pahasalamana zany ka ao anatiny izay ezaka fa mpovoana sehatra mpizahatany zay zao ny ministera dia misy mihetsika misy ny reto zao amin'ny leleutrofi atao any amin'ny faran'ny volana oktobra misy any koa tia fandehanana amin'ny ballon de petsaka zany a ny eto Antananarivo misy an'le trail iarahano ETM sy no ortana course pédestre angambany izy io sy randonnée zany rehetrarehetra zany de anatin'le hoe diversification ny produits touristiques. Telo alina na 5.6 alina euro eo eo ny avitana montgolfiere iray arakaraka ny abeany. Ny gazy no ampandinana ny ballon montgolfiere. Isarihana ireo mpizahatany ny fijerena ny hakanton'i Madagasikara avy any ambony, izy koa ny fanangonana sary mandritry ny fotoana izay entina ampisehoana ny kanton'i Madagasikara izay. Ao anatin'izany ny kirindimite tafiditra ao anatin'ny hetsika izay entiny ministeran'ny fizahantany manao dokam-barotra Madagasikara ny rali montgolfiere io. Ao koa ny festival d'Oni izay tanterahina ny volana mai ny carnaval de Madagasikara amin'ny volana jona.